Bijouterie Cynthia, mi vite vous l'amène. Vous n'avez pas non à la semaine à Chamni Sabout. Lavage Kiri, ouf, nage tout au loin de nous. Manon Tchawano, ni le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Glisse Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Glisse Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperlane, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. If un Foxon smartphone est les 15, plein écran water drop. Manana camera selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny logité. Tiara, la saveur ultime des fruits. Miara bano tonga sou eto Brico 10 amboibao. Brico 10 manolotra anao logité. Luxor, le plaisir du confort. Je vous présente le JT. Intégrer une école de renom, intégrer immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Je vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planet Art. Je vous présente le JT. Timtsa Chamkar Kazet Sarawan Zanak Sleepy. Enoku Ratinon Zanako Safdu Sleepy. Mitsil qui retourne en marre et Madagascar, à ton atelier, Merakam Saradi. Saradi, Lucirai, Sikirai. Ma, Safid, numéro 1 Malagas, Manul Tawanao. Alors, tout ari hafaly hatrany mitsidika ny tokatranao amin'izao takariva ny alarbi fa 30 ny volana oktobra izao tonga soa tanatin'ny fotoana ny logité ary ireto ny loateny. Si mbola fantatra treto ny antona tonga ny fametra-pialana italy general ny OMH. Mitoetra ny fitokonana hoe ny CSS sampanan'Antananarivo androany raha tsy voavaly ny fitakiana efa mambolana maro izay nataon'izy ireo. Ao anatin'ny famaraparanana ny fandaminana rehetra fanamiroso amin'ny fifidianana amin'ny 27 novambra izao ny CENI raha nitatitra nataon'ny filohan'ny androany. Manodidina 20% ny fitaraina momba ny herisetra voarain'ny brigade féminine de proximité tato anatin'ny 6 volana. Ary amin'ny maresaka iraisam-pirenena ny farana Omaly Talata, ny fepotoana nomen'ny fitondrana turka ireo kurda iala amin'ny sisitany Turkia ao avaratry Syria. Manatitra ny araba ho antsika mpijery tsirairay avy any an-tokantrano any indray amin'nyity alina ity ary manasa antsika ihany koa anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoantsika hijery ny zanam-pandaharana portrait izany koa ny ho ianao na ny insolita ho arahantsika avokoa izany sy fahazao aloha no anaraka la une. Nivoaka alina teo ny fanambarana atao amin'ny pejy Facebook ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo na ny OMH mikasika ny fametram-pialan'ny talejeneraly ao aminy. Nametra-pialana omaly tokoa ny talet generalin'ny ofisy malagasy momba ny akoranafo Rajaonarivelo Laurent atreto tsy mbola fantatra ny antony izay fametra-pialana izay miezaka manazava ny antony izany ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity iandry lalaina Andriamasy sy Misy Razafinjatovo. Azo antoka fa misy fandraisany tamin'ilay korontana teo amin'ny famatsiana solika farany teo no tena antony goavana na tonga ny talet generalin'ny OMH na ofisy malagasy momba ny akoranafo Rajaonarivelo Laurent ametra-pialana omaly. Atreto dia tsy misy fanampanazavana na avy tamin'ity talejeraly ity na avy tamin'ny OMH na avy tamin'ny ministeran'ny rano sy angovo ary akoranafo makasika ity fametra-pialan'ny mpitantana voalohany ho an'ny ofisy manidrana famatsiantsolika eto amintsika ity. Ny zava-dehibe dia efa voavaha ny olona famatsiana solika teto andrenivohitra sy tany amin'ny faritra maro manerana ny nosy vao nisy izao fametra-pialana izao. Fa indrena isan'ny takiny maro ny fametra-pialan'izay olona na mpitantana tsy mahefa ny andidiny. Etsy an-danina dia azo vinaniana ho sazy avy tamin'ny ministeran'ny mpia ihany koa ny nanerena ny talejan'ny OMH mba hametra-pialana. Tsy aivina fa efa nanasazy anao mpandraran'ny solika miisa telo
ministère n'engouffe tant tir dans l'outil. Radonar Véloron de Italien OMH Fayen, Taurian René Bizandre, Gabriel Simietti, Janelle Aramarfidi, Mantis Ratsimiala Aramuta, Ari Harvelon de Narainzanaka. Mbola ho fantatra ihany koa ny toerana izay vaovao izay na ny fanaran'ny tele generaly hisolotoerana an'ny Rajaonarivelo Laurent. Fa la vaovao hafa kosa ny mbola fitohizan'ny fitokonan'ny CCC vonana Antananarivo izay nanomboka omaly. Nanatsahatra ny asany arak'izany izy ireo nanomboka omaly ka niroso tamin'ny fitadiavana vahaolana. Isan'ireo fangatahana efa natolotra hatry ny ela ny ampidirana mpampianatra vaovao sy ijerena ireo mpampianatra mpikaroka misotronono eto amin'ny oniversite. Tsy mbola nisy voavaliana efa izany hatreto, misokatra ho amin'ny fifampiresahana hatrany ny CSS andao arana ny fanadiadiana nataon'ny mpiaridiana Razafindramanana azy tao farakotiny ainy. Defa nanolotra proposition na projet tsika tapitra ny 15 andro nomeny ny CSS tsy nisy valiny anefa ny fangatahana araka ny fanazavana ka tsy maintsy ny roso tamin'ny fitokonana izy ireo. Mbola mitohitra ny fitokonana arak'izany mandrapivaliny ny fangatahana. Tamin'ity androany ity izao dia nangina tanteraka tetỳ amin'ny oniversite nanajanona ny fampianarana izy ireo ny tapany maraina. Toy ny hetsika izay tsy fidiny moa satria ireo zavatra izay nitakina hatramin'izay izay nitokonanay nandritra ny fitoerinandro ka natsahatra izany rehefa nisy ny fampionana tamin'ny primature dia nisy teboka anaky fito ny fanarahana vao taterahana. Hatramin'izao a dia mbola tsy tateraka ireo teboka fito ireo. Ny fionana tamin'ny primature dia tamin'ny 15 ny volana aprily izay hatreto a dia hoe izy commission zany natsangana anaramaso an'izy io a izay tarihany nisy solotena avy any amin'ny primature. Nisy ny commission avy ao amin'ny finance avy aty amin'ny CSS ary ny primature no mitarika azy. Hatreto a dia mbola tsy nisy a ny zavatra mivaingana. Ny lalana atao sy ny resaka efa natao no misy fa ny vokatra mbola tsy azo tsapahitanana. Natao hitondra fanatsarana ny fampandehanan-draharaha eto amin'ny oniversite ireo fitakian'ny CSS araka ny fanazavana hatrany. Isan'izany izao ny tokony ampidirana mpampianatra mpikaroka vaovao andimby ireo efa nisotro ronono sy ny maro hafa. Ny important indrindra dia ilay maintien en activité izany a izay nangatahanay dérogation spéciale teny amin'ny primature. Ny valy izy io fa misy ny lavina kanefa ireo ny lavina dia tsy mifanaraka ny fanarahana ary misy amin'ireo mbola tsy mivoaka. Kanefa amin'izao fotoana izao ihany koa dia misy ireo olona mangataka maintien tsy mila dérogation, tsy mivoaka ary tsy mandroso. Ny reclassement izany hoe ireo mpampianatra izay navita ezaka teo amin'ny sehatry ny asa izay tokony hiakatra izy izay nangatahana teny amin'ny primature dia nisy 100 izy ireo na le 7 voalohany ary dia mbola tsy mivoaka hatramin'izao. Ilay ambony atio aoriana izay ho alefa dia mbola tsy hita koa hatramin'izao. Hatreto tsy mbola nanome vaovao mikasika ny fangatahana izy ireo ny ministera PIA izay isany nampanantena ny tondra vahaolana taorian' ny fanatanterahana ny fiodinana faharoa ny bakalorea farany teo. Fa mahakasika kosa indray ny fitsarana ny fanadinana bakalorea teknika androany maraina no nandroso tamin'ny famaritana ny délibération na ny naoty farany ambany ho afahana ny tompony andraikitra tsy mbola nivoaka hatreto izay naoty izay. Ho an'ny faritry Mahajanga kosa dia efa nivoaka androany araka ny vaovao voarainy vokam-panadinana bakalorea teknika. Raha noharina tamin'ny taondasa dia azo lazaina tsara ny vokatra satria nahatratra 15.85 isanjato ny tapafahana tamin'n'ity na ity andrasana araka izany ny valin'ny vokam-panadinana bakalorea teknika ho an'ny teto Antananarivo. Mbola valim-panadinana andrasana ihany koa ny mikasika ny fanadinana bakalorea fiodinana faharoa. Fa isaina tao anatin'ny dokam-barotra isika iverineto afaka fotoana fohy. Manana sy ny famaramparanana ny pitsopitso rehetra momba izay fikarakarana izay tokoa manjy ny senia amin'izao fotoana izao. Tsy tokony isy ny olana eo amin'ny lafiny teknika raha ny andraikitra sahany ny seni manokana. Amin'ny herinandro no tokony anomboka ny fanapariana ireo bileta tokana eny anivon'ireo distrika mitokamonina. Anomboka afaka andro vitsimonjany koa ny fampielezan-kevitra mitondra ireo tsara ho fantatra manodidina ny fiatrehana izay fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsany tanàna izay ny seni eo amin'ny fanadiadia ny rindra tahiry sy doda raha tsarinjato.
Efa vonavoko ireo antota taratasy mpifidianana toy ny fitanana antsoratra, ny valopitsy anderan'ny osika sy ny kojakoja samihafa. Tamin'ny alalan'ny tanjoro karateknika sy ara-bola avy amin'ny SASEM no nahafahana nato mombana ireo ny zeny. Efa vita ihany koa ny fanontanany lisy mpifidianana ka ny lisitra ny farana tamin'ny 15 meteo ihany no ampiasaina. Eo ampanontanany bileta tokana kosa ny imprimerie nasionala amin'izao fotoana, vinavinaina ho vita aloha amin'ny 17 novambra izany. Hanomboka ny 8 hatramin'ny 20 novambra izao kosa ny fanapary ihany ireo kojakoja sy fitaovana rehetra ka tafiditra ao anatin'ireo ny bileta tokana raha nitatitra avy amin'ny seni. Dia mba irindra sy lamina ao anatin'ny fihavanana malagasy, ao anatin'ny fanajana ary ao anatin'ny fanajana lalàna zany a izany fampielezan-kevitra izay ataontsika izany mba ho tasoritry ny mpifidy a ny tena hevitra ireo le kandidatsika rehetrarehetra ireo a fa tsy hoe fanosorapotaka sy fanaratsiana no ibahana eny amin'ny fampielezan-kevitra rehetra eny. Isokatra ny 5 novambra izao ary farana ny 15 novambra ny fampielezan-kevitra ho an'ity fifidianana ben'ny tanàna sy filan-kevitra munisipaly ity. Mampatsiahy ny fotokevitra tokony hitondrana izany ny filohan'ny seni androany, isan'ireo ny tokony tsy hahenoana ny fifanaratsiana eo amin'ny samy kandida na eo amin'ny mpomba azy ireo. Ny kôliza sy ny zavatra rehetrarehetra manodidina an'ireo entan'ireo dia mbola mila fotoana ihany koa no anaovantsika nanazy zany amin'ireo le magasin de stockage ny seni zany. Dia izay fotsiny azoko lazaina eo anatrehan'izay le fanontaniana mipetraka zany, fa izay tsy mitsara ny imprimerie nasionala mihitsy a fa manana ny traikefana izy. Manomboka amin'ny herinandro ity indray kosa ny fanendrena ireo mpikambany birao fifidianana sy ny famaritana ireo toerana hiasan'izy ireo ary ihany koa ny fanendrena ireo mpikambany SRMV. Avy ny politika nanao ny kongresy ny androany antoko politika UNDD. Tazana ny atrika izany ny ankamaroany ireo mpitarika sy mpikambana tao fahiny sy ankehitriny sy nanatrika ny fanokafana ety fihaonana nasionality ihany koa ny andry lalaina Andriamasy ny Sarazavinjatovo izay mitatitra ny andindiny vaovao amintsika. Telopolo taona hijoroany izao ny toko UNDD izay noforoan'ny filoha teo aloha Safy Albert. Hatramin'ndaosa fahafatesina ny filoham-panorona azy dia tsy hita sorotra tena amin'ny sehatra politika intsony ity antoko ity. Antona tonga ireo mpitarika amin'izao fotoana anitoza fihaonambe nasionaly ny antsoina ireo mpikambana maro nanerana ny nosy. Zahay aza nandritrany 30 taona zay a tsy nanao activité na zahay aza hoe aza milatsaka atsika amin'ny teo fifidianana teo taloha satria mbola tsy vonona atsika, tsy resaka hoe hanohitra tsy hanohitra, tsy manao fiteny hoe hanohitra fa hanomana ny ekipa anay zahay, hanomana ny UNDD hahatsapahany fa hoe ty firenena tya dia tsy maintsy olona tsirairay malagasy tsirairay avy no mandray andraiky. Ary zay nge ny tenenako hoe ny antoko UNDD dia zavatra telo no andrasana aminy: devoir, vitatsika ve le devoir sa tsy vitatsika? Rehefa mahavita an'izay nareo, ina ry droit angatahantsika, ina ny droitsika? Ary fahatelo ny discipline. Isany nampangingina ny antoko UNDD raha araka nambarany amin'ny alakoto fahiny ihany ny fadibadiana palitao vokatra ny fampiasam-bola tenivon'ireo mpanao politiky. Nantanteraka fihaonambe nasionaly no mikandroany ka hatramin'ny rampitso eny amin'ny live hotel Andavamamba ny antoko UNDD. Saika tazany teny avokoa ireo mpikambana sy mpitantana fahiny ary indrindra vadina velan'ny filoha teo aloha Therese Zafy. Mbola lafi ny politika hatrany anisany naneo ny heviny androany ihany koa ny fikambanana iray manohana ny kandida Naina Andriatsitohaina. Anohana ny kandida ho any Antananarivo Naina Andriatsitohaina tokoa ny fikambanana izanaky faritany fianaratsoa na ny fizafafy amin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Maharesy lahatra ny fizafafy ny fandarana asam-pampandrosoan'ny kandida laharana faefatra izy ireo izay vonona andray anjara amin'ny fampielezan-kevitra aorian'ny fisokafana izany araka ny voatondro ny lalàna. Ny fikambanana zanaky ny faritany fianaratsoa na fizafafy ivononanao zanaky ny faritra enina mandavitra azy sy ireo fikambanana maro miaraka iamiko ka monina eto Antananarivo renivohitra sady renivohitry ny nosy dia manambara entona fa manohana tsy misy fepetra manandeha-batoatra kandida Naina Andriatsitohaina.
Ny vina mpampandrosoa ny kandidanaina Andrei Tsitoaina izay mifanaraka amin'ny an'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina no anton'izao faharesen-dahatra manokana ny fizafafy izao. Amin'izy ireo, ny kandida larana fahaefatra no afaka hitondra fanovana marina ho an'ny tanànan'Antananarivo izay ivon'ny Madagasikara. Maro ireo programa NASA izay maharesy lahatra nanosonandriamatoa kandida, fa ny tena zavatra lehibe dia ny fanatanterahana an'ireo vina izay narosonandriamatoa filoha Andry Rajoelina teto amin'ity renivohitry ny firenentsika malala ity. Andray anjara mavitrika amin'ny fomba rehetra mifandray amin'ny fampielezan-kevitra ampandaniana ny kandidalana fahaefatra ireo zanaky ny faritany fianaratsoa eto Madagasikara amin'ny fotoana voatondro anomboan'izany hoy ny mpapaka teniny androany. Ny fizafafy izay tombanana andrafitra ny 50 hatramin'ny 20% niponina eto Antananarivo renivohitra raha fanazavana hatrany. Fa hoy anivon'ny fiarahamonina indray isika satria tsikaritrantsika fa misy ny mpitandro filaminana izay milatsaka antsehatra mihitsy manao sy mandrindra ny famovoizana zao fotoana zao. 20% ny fitarainana momba ny herisetra voarain'ny brigade féminine de proximité tao anatin'ny enim-bolana. Miala ny asa amin'ny fokotandro 50% izy ireo makeny fotiny manamarina ny zava-misy. Polisy manakaiky ny vahoaka ny BFP ka misoroka ny herisetra tao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Rehefa eny an-dalambe indray dia manabe ny mpampiasa lalana anaja ny faritra voatokana iampitahana izy ireo. Nanao ny fanadihadiana manokana mikasika izay ary ny arisoa Tsiravaka sy Kasambola manana. Herisetra ara-bola, herisetra ara-batana, herisetra ara-tsaina. Miompana amin'ireo ny fitarainana tonga eto amin'ny brigade féminine de proximité izay misoroka ny herisetra tao amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy. Tao anatin'ny enim-bolana, 20% ny fitarainana voarain'ny BFP. Misy raha toy ny fiaramiasa amin'ireo fokontany 20% eto Antananarivo renivohitra. Izay manao descente any amin'ilay toerana. De ny fokontany indray no mitondra anay any amin'ilay toerana misy an'le zavatra, le tranganjavatra. De afaka tonga dia raisinay an-tanana eo no mihitsy izany a, raha ohatra ka tena voaprofo ilay izy hoe misy tokoa ilay zavatra. Numéro veranay izany 813 na ny numéro an'ny flotinay a 034 05 350 13. Polisy manakaiky vahoaka ny brigade féminine de proximité ao anatin'ny andraikitra izy ireo. Ny manara-maso tao misy zaza tsy ampitombo ampidirina amin'ireny toeram-pilanonana amin'ny alina ireny. Eo ihany koa ny fiahinan'ny mpianatra sy ireo olona manana fahasimbanana ka sahirana rehefa hiampita eny an-dalambe. Mbô misy protocole kokoa izany e, afaka mbô miaina tsara. Cette circulation mba plus ou moins fluide kokoa zany. Na moto na ny tômôbila tsy miraharahan'io passage clôté io dia alô isen'io. Raha vao misy polisy izy dia mbô manaja an'ilay mpandeha tongotra ilay chauffeur satria izy tsy manaja fa sazo kloté akory. Matory manomboka ny taona 50% ny brigade féminine de proximité izay manana asa manokana saingy mifarena amin'ny amin'ny polisy misana ny fifamoivoizana indrindra amin'ny fanabeazana ny mpampiasa lalana anaja ny faritra voatokana hiampitany mpandeha tongotra eny amin'ny anabe. Trangam-piaramonina kosa indray any Mahajangana. Ny trangana fanafiana amin'ny tampiadiana tany Marovato Abatoara tany Mahajanga ny farany herinandro lasa teo Jiola Enda tsy ny sarotava tamin'ny niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny basy sy ny antsy no nanakana tovolahy roa nitondra vola. Voasambotra ny iray tamin'izy ireo rehefa voan'ny balan'ny mpitandro filaminana ka noraisim-potsy niaraka tamin'ireo ny nampiatrano azy. Ho rahantsika ny fanadihadiana nataony Mamitoko Randrenirina sy Patrika Rakoto ary Malala. Voaroiroy ho niratsikombakomba tamin'ireo jiola nanatanteraka fanafiana tao Marovato Abatoara ireo tolona voasambotra ireto. Misy amin'izy ireo no nampiatrano ny olon-dratsy ka izao tafiditra ao anatin'ny raharaha izao. Tsy aivina fa nitrangana fanafiana amin'ny tambasy tao atapitanana ny Mahajanga ny sabotsy 25 ny volana oktobra lasa teo.
olona roa nitondra vola no niarambony ka lasany tamin'izany ny volavola tapitrisa ariary. Tsy lasa lavitra nefa ireto olon-dratsy ireto fa nifanena tamin'ny mpitandro filaminana nanao fanamiana sivily ka nitifitra avy hatrany fahatany vao nahita ireto polisy. Ary raikitra teo moa izany ny sakoroka, izany hoe fifampitifirana sy fifamaliana nitifitra ka ny iray tamin'ireo jiolahy vao tifitra ny polisy pirenena. Ary ity vao tifitra ity moa nitaritiny namany nandeha nitsoaka ihany taorina izay. Tsy nisy kosa ny enana fohy tamin'ireo niarambony sy ny avy an'ny polisy na dia teo aza izay fifampitifirana izay. Nanaradia avy hatrany ireto mpitandro filaminana ka tratra ireray tamin'izy ireo dia ilaina ratra. Efa natao moa nyfanadidiana tao amin'ny trano io sy ny fisavana dia nahitana ny basy PA hitantsika amin'ny sary io sy antsy marto izay nentin'zareo nanao fanafiana io. Nisokatra teo no nyfanadidiana ary ireo pretsy kombakomba taminy sy ny mpampiatsana anazy no voasambotra. Efa mpamelikelo ka itina ratra voaroiro ity raha nanambara mpitandro filaminana hatrany efa nahazo fitsaboana sahazy azy izy amin'izao. Niparitaka kosa ny namany taoriana ny fifanjevoana tamin'ny mpitandro filaminana ka mbola mitoy ny famitorana hikaroana ireo mbola tsy voasambotra ireo. Izay no mahakasika an'iny lafimbavao hafa kosa indray no jerevantsika ny mikasika ny asa sosialy. Ho ampidirina ho fandaram-pianarana eny anivon'ny lise ny momba ny zosy ny fahasalamana ara-pananahana isan'ireo lohahevitra roambe folo mandrafitra izany ohatra ny voka aloloatra efa nisy ny andrana natao tamin'ny klasy seconde tamina lise miisa roanjato mifanindran-dalana amin'izay amin'ny titonti ny fanofanana ireo mpampianatra misahana ilay taranja mitatra ny vaovao miarosoro tsoravaka sika sambola manana. Misa teo ny taranja vaovao ampidirina anatin'ny fandaram-pianarana noho ny fampiarana ny PSE na ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana. Eo ny fanabeazana sy ny fampandrosoana maharitra, ny fiovan'ny toetr'andro ary ny zo sy ny fahasalamana ara-pananahana. Ho an'ny zo sy ny fahasalamana ara-pananahana efa nisy ny andrana natao tamin'ny klasy seconde gavokasika izany ny lise miisa efatra ambin'ny folo sy roanjato miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana. Misy dosy tematika ireo dia ireo dosy tematika ireo zany a no ampidirina eo anivon'ny taranja izay fanarakaraka aminy. Ohatra hoe raha resaka anatomia zao sy fisiôlôzia dia any amin'ny SVT no ampidirina ilay izy. Raha ohatra zao resaka hoe droit dia any amin'ny malagasy na filôzofia no ampidirina ilay izy. Sa dia izy io zany a miditra anatin'ny fandaram-pianarana anisan'ny anaovana examen mihitsiny a. Ny fanindran-dalana amin'izay amin'ity taona ity ny fanofanana ireo mpampianatra misana ilay taranja. Takaiza ihany koa ny fanaparitahana ny antotan-kevitra momba ny zo sy ny fahasalamana ara-pananahana. Isakoatr'izay ny zaikabe ho tanterahana ny 6-7 novambra izao ambara amin'ny fomba ofisialy amin'io fotoana io ny fitsanganan'ny tambazotra nikendry ny fanatevenana traikefa ho tombontsoan'ireo mpisitraka ny hetsika mikasika ny zo sy ny fahasalamana ara-pananahana. Anjato ny mpandray anjara amin'io izay avy amina fikambanana mahery ny 50. Famin'izay asa sosialy izay hatrany a dia nanatanteraka fanampinana sy nanaritra fanampinana moa zany ho an'ny masera ny fikambanana fafisanka. Toerana izay mendrika ampiana sy omena tosika raha nambaran'ny filohan'ny sampana sosialy fanantenana satria miahy ireo ankisahirana ary tafiditra indrindra ao anatin'ny targetra ny fikambanana izany. Miantso ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany koa ny sombam-bahoaka Naivra Olodinina mikasika ny vola miopapana tsy maintsy alohan'ny ray aman-dreny na dia lazaina aza fa maimaim-poana ny fampianaran-janaka eny amin'ny EPP. Ia izy ity manampy ireo ankisahirana amin'ny fiainana andavanandrony manome sakafo azy ireo fa indrindra mampianatra ireto farany any amin'ny EPP sy sekoly manodidina azy ny fikambanan'ny Dremasera Petite Servante du Sacré Cœur eny Ampomorary. Nambaran'ny Ramatoa Antry ny Alara Olodiana fa mendrika ny toanana izao asa fanampiana ataon'ny Dremasera tahaka izao. Ho fanomboana izay fanampiana manokana ny centre sosialy izay ary dia nanotra fitaovam-pianarana feno azy ireo tamin'ny anarany ny sampana sosialy fanantenana. Izy marefa ankizy sahiranaotrananeo a
izany tena mampalahelo anay ary mahatonga anay manampy. Fantatray tokoa ny fahoriana sy ny fahantrana mahazo antsika rehetrarehetra, indrindra eto amin'ny boriboritany fatia manokana no resana. Misy kahie 200 pages ao a sy ny sisa. Misy ihany koa ny akanjo a, misy akanjo be da be, misy kiraro a. Atolotra ho anareo a ray aman-dreny mpianatra rehetrarehetra sakanavaka, ary misy ihany koa ny fanomezana atolotray ho an'ny ray aman-dreny mpianatra tsirairay avy a. Nandritra io fotoana io ihany koa nanaovan'ny solombavambahoakan'i Madagasikara Nèvre Olodinina izay voafidy teny amin'ny boriboritany fahadimy antso sy fangatahana ho an-dramatoa minisitry ny fampianarana sy ny tomponandraikitra rehetra miaraka aminy mba hitondrana fanazavana maika momba ny vola tokony hiala ny paosy ray aman-dreny dia ireo mampianajanaka eny amin'ny EPP rehetra. Kotana tony ny EPP rehetra soara matoa minisitra satria nareo ny teny io maimaimpona fidirana any am-pianarana nefa mbola misy famaloan'ny ray aman-dreny telo aly le fatrala dia tsy mety mandoa le ray aman-dreny satria tsy takan'le izy, kanefa rehefa tokony tsekolokoa le olona dia mbola misy mpampianatra foana pehen'le ray aman-dreny tsy pehen'ny fanjakana, mbola misy kojakoja samihafa alohan'le ray aman-dreny ka nialatsiny ka tena mahampy ny sekoly marina anareo, anampy ny ray aman-dreny anareo dia aloavy amin'ny volam-panjakana ary le cotisation tokony alohan'ny ray aman-dreny dia tena maivana ny ray aman-dreny. Nantitra terin'ny solombavambahoaka Nèvre Olodinina fa mavesatra ho an'ireo ray aman-dreny tsy manatsafidy fa voatery handefa anjanana eny amin'ny EPP ny fandoavana izay latsakemboka ho an'ny mpampianatra firamin'izay izy izay manao antsoavo hatrany amin'ny ijerena vahaolana faran'izay aingana. Fa efa manamarika ny fetin'ny Halloween ihany koa isika eto Madagasikara, anisan'ny hetsika fanaraka matetika ny hetsika izay karakarain'ny Magic Land. Toy ny efa fanao isan-taona tokoa dia misy hatrany ny hetsika izay karakarain'ny Magic Land amin'ny zoma sy sabotsy ho avy izao mahakasika ny Halloween mazava ho azy. Natao mifanaraka amin'izany avokoa ny zavatra rehetra ho hita amin'ireo andro ireo, tsy voafetra ny taona ka afaka tonga avokoa na ny ankizy na ny lehibe eny amin'ny urban food sal andraro no anatanterahana izany. Andeha arahana ny tsara ho fantatra manodidina izay hetsika karakarain'ny Magic Land izay. Tonga indray ny Magic Land miaraka amin'ny édition spéciale Halloween eny amin'ny urban food sal andraro. Indray isan-taona isika no afaka mankalaza izany fetin'ny Halloween izany. Magic Land dia manolotra ho anao faran'ny herinandro tena miavaka. Ohatra amin'izany ny urban food sal andraro dia ho lasa toerana ao amin'ireo ravaky ny trano maro mifanaraka amin'izany Halloween izany. Izy kilalao hafa maro ihany koa nefa ho hita amin'ity hetsika ity. C'est une édition spéciale. Amin'ny ma édition spéciale Halloween amin'ity andiany manaraka ity dia ahitana mizanté miavaka toy ny zombie, fantôme, toile d'araignée, chauve-souris, sorcière ho an'ireo izay mankafy izany. Ankoatra izay dia misy ireo lalao maro isan-karazany amin'nyfaliana ny olona rehetra izay tonga ao toy ny trampoline élastique, ny jeu de loup-garou, ny jeu de société, jeu vidéo, ny gonflable, ny fespan des garderies. Ao anatin'izany rehetra izany dia tsy hoe natao ampitahotra akory ny hetsika fa natao ampifaly sy ahitana ireo zavatra izay mbola tsy dia fahita ihany koa. Natao an'ny olona rehetra tsy ankanavaka ny édition spéciale Halloween manomboka amin'ny sivina maraina ka hatramin'ny enina arivo. Asafina aretina tsara ianao satria dia roa arivo sy iray alina ariary dia afaka mandray anjara amin'ireo lalao rehetra voalaza ireo. Toeram-pilalaovana tena natao ho an'ny olon-drehetra mihitsy no hita amin'ny hetsika io. Afaka mandray anjara amin'ny lalao hita ao avokoa ny zaza, ny ankizy, ny tanora na ny ray aman-dreny tonga amin'ny fotoana io. Noho izany, ilay manomboka amin'ny herintaona miakatra dia mandoro roa arivo sy iray alina ary afaka mandray anjara amin'ireo lalao isan-karazany mandritra ny tontolo andro. Io ihany koa no hividianana ny tatakila. Tsy misy atahorana ny filaminana amin'ireo fotoana ireo fa azo antoka tsara avokoa. Efa misy ny toerana voatokana hitsanoana fiara na fitaterana hafa ary toeram-pisakafoanana ihany koa. Natokana hialana voly tanteraka ireo andro ireo ka manentana antsika rehetra ho tonga amin'izany. Izariny ihany koa no mitondra antsika amin'ny maresaka avy any ivelany.
Ni farana omaly talata ni fepotoana nomen'ny fitondrana turka ireo kurda ayala ni sistany turkia any avaratry syria mariana favoriny izao fialan'ny kurda avaratry syria izao dia iroso amin'ny fisafoana sy fisavana farany any an-toerana ny miaramila rosiana sy turka azona antoka fa tsy misy kurda intsony any an-toerana tato anatin'ny andrinjivitsy izao dia tsy tapaka fiara miaraka amin'ny entambe mifamezivezy hatrany eto amin'ny tanàna ny derbasi iazo ny asake any syria fianakaviana kurda avokoa ny kamaron'izy ireo miezaky ny miala lavitra arak'izay azon'izy ireo atao ny sistamin'ny turka aleonay mitsoka manavotra ny tenanay sy ny ankohonanay enjana ary miatra manena tokoa mantsy ny daloka bomba ataon'ireo miaramila turka aminay sivily hoy ity iray mpianakaviana iray ity any amin'ny zato kilometatra mahery miala ny sistany torkia no misy ny tanàna ny asake izay andehanany ireto fianakaviana marobe ireto marina fa araka ny fifanarahana tapaka atao amin'ny filoha rosiana vladimir poutine sy ny filoha turka recep tayyip erdogan dia nanomboka ny alakamisy teo hatramin'ny talata no fepotoana nomen'izy ireo ny mpioko kurda iala eto amin'ny sistany turkia omaly no nanao fanambarana mampatsiahy ny fiafarana izay fepotoana izay ny fitondrana rosiana aorian' izao fialan'ny kurda ao avaratry syria izao dia iroso amin'ny fisafoana sy fisavana farany aty an-toerana ny miaramila rosiana sy turka azona antoka fa tsy misy kurda tavela intsony eo amin'n'ity faritry ny sisitany turkia ity Ezahina faranana sy hafainganana ao anatin'ny fotoana foy ireo dingany hetsika fampandriana fahalemana ny fifanarahana 20 ny arahanana napaka tamin'ny etazonia sy rosia dia tapitra omaly mbola isy ny dinika iarahanay amin'ny rosia sy ry zareo tandrefana hoy nambaran'ny filoha turka mariana fa isy fivoriana ho totosaina any genève izay tarian'ny vondro ny firenena mikiambana ho famahana ireo olana mitranga ao syria izay andraisany filoha bashar al asad anjara sambany atao anatin'ny valitaorana isin'ny alitsanka teto syria no iaona tatapatra boribory arak'izany governemanta syriana sy ny mpanohitra ao anatin'ny fampirarahana fa ao iraka kosa indray ao anatin'ny fikorotanana tanteraka amin'izao fotoana izao ireo mponina irakianny fialan'ny governemanta sy ny anavaozana ny lalam-panorenana ary ny tsara ny rafim-pitondrana izay nisy tao iraka 5 lasa no fototry ny fitakian'ireo mponina marina fa tato anatin'ny iray volana izay nisin'ny fitokonana sesilany tao bagdad nanodidina ny 7 ireo namony ainy ary maherin'ny 8 kosa ireo naratra ndeoarana ny fanampiny vaovao hatrany fihetsiketsehany eto bagdad renivohitra iraka amin'izao fotoana tsy tapaka mpitokona ny teto amin'ny kianjany tarira na toandrona alina nanomboka tamin'ny alakamisy teo tsy nahavitana mietraka couvre feu na ny tsy fahafahana mivoaka amin'ny alina ny fitondrana irakianina ka antony nampiombo ny fihetsiketsehana tato anatin'ny andro vitsivitsy ny fialan'ny governemanta sy ny fanavaozana ny lalam-panorenana ary ny hitsara ny rafim-pitondrana izay nisy teto iraka 5 lasa nentina nanoloana ny didijadona tamin'ny fitondrana Saddam Hussein no takian'izy ireo ny alatsinainy teo moa no nanomboka ny anahery vaika ny fitokonana rehefa nidina an-dalambe natevin-darin'ireo mpitolona ny mpianatry ny oniversite hatramin'ny fiandohany ity volana oktobra ity ka hatramin'izao nanodidina ny 7 ireo namony ainy ary maherin'ny 8 no naratra raha araky ny tarehimarika ofisialy vokatra izay fihetsiketsehana sesilany teto bagdad izay ampatsay vina aminao ireo vaovao izay anisongadina tamin'ny ity androany ity nametra-pialana ny tare jeneraly ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo tsy mbola fantatra ny antony natonga izay fametrahanm-pialana izay fantatra kosa fa mitoatra ny fitokonana araky ny nambaran'ny CSS sampananyTananarivo androany natoka tsy mbola ho voavaly ny fitakiana efa amam-bolana maro izay nataon'izy ireo ao anatin'ny famaraparanana ny fandaminana rehetra ahafahana miroso amin'ny fifidianana amin'ny 17 novambra izao ny onivon'ny sony raha nitatra nataon'ny filohan'izy ireo androany ary 20 kosa ny fitarainana momba ny herisetra izay voarain'ny brigade féminine de proximité tao anatin'ny 5 tolotra anao manaraka kosa indray ary ireo zanam-pandarana ho andravahantsika ny tapany faharoan'ny fiarahana amin'n'ity alina ity
Oany androany dia tovolahy iray, crafter sy cosplayer no hoentina amintsika atao anatin'ny portrait izay anasanantsika anaraka izany hatramin'ny farany. Ny ho ianao andro maneran-tany ho an'ny aina ny fahatelopolo ny volana oktobra tahaka izao ary fanontaniana mifandray amin'izay indrindra no natao napetraka tato anatin'ny ho ianao. Ndao naraka dokam-barotra vetivety ary dia mifamotoana antsika ho rin'izay manaraka ireny.